Vahoaka Malagasy Piraitandrazana. Ny taona valo ambin'ny folo amby roa arivo dia taona izay anamafisantsika ny dingana vita teo amin'ny fametrahana ny fototry ny demokrasia dia ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana. Averina amin'ny vahoaka ny fahefana, ny vahoaka no hisafidy izay ho mpitondra ny firenena. Fotoana efa ny fanomezana io efa voarakitra ao amin'ny lalam-panorenana sy ireo lalàna maro hitantanana ny firenena, ka ny filoham-pirenena no tompona andraikitra voalohany amin'ny fanajana sy ny fampiarana izany. Fianianana sy targetra efa nijoroany ny filoham-pirenena raha teo izany. Tanjona ho an'ny fanamafisana izany demokrasia ka tsatsika izany ny isin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka ireto fepetra telo ireto: fifidianana ahafahan'ny rehetra mandray anjara, fifidianana mangarahara, ary fifidianana ekenin'ny rehetra. Tsy maintsy feno ireo fepetra ireo mba isin'ny filaminana sy ny fitoniana ao aorianan'izany fifidianana izany, mba ahafahan' izay olany eo hiasa ho an'ny tompontsoan'ny firenena tokoa ary hiasa ampitoniana. Ireo ihany koa no targetra manentana hatrany ny filoham-pirenena ka nahatonga azy rehefa nitranga izao savorovoro ara-politika izao, nahatonga filoham-pirenena ny fampidinika tamin'ireo ankilafikery rehetra misy eto amin'ny firenena mba hisian'ny fitoniana eo amin'ny tany sy ny fanjakana. Izany moa no natao dia ny mba hiatrehana ny fifidianana voalazako teo. Izany fampidiniana izay nataon'ny filoham-pirenena izany moa dia ahafahana mametraka governemanta misokatra amin'ireo hery politika hafa, ka hiantoka ny fiombonana andraikitra izay mazava tsara hitondrana an'izany fifidianana izany. Ny fitsarana avo momba ny lapanorenina moa dia nanamafy ho didim-pitsarana izany finiavana anangana governemanta izany. Naneho fahavononana sy fahendrena avokoa ireo mpiara-mibonantoka ara-politika mba hitsinjovana ny tombontsoa ambonin'ny firenena, fa indrindra indrindra ny Malagasy, eo amin'ny fanendrena Prime Ministre sy ametrahana governemanta, ka nahavitana fifanarahana ara-politika isin'ny filaminana. Izany koa dia mametraka ny tombontsoan'ny vahoaka sy ny firenena ho ambony indrindra. Ka na inona mety ho fifandirana ara-politika dia tsy maintsy hampandeferina ny ambompo rehefa ny tompontsoan'ny vahoaka malagasy no iarahana banjininy. Noho izany dia voalohany nankataovin'ny filoham-pirenena androany ny fametrahampilanin'ny governemanta notarihan'ny Prime Ministre Olivier Mahafaly sy olonandrasana. Mandrapitsanga ny governemanta vaovao dia mbola anatanteraka ny asa andavanandrony avokoa ireo mpikambana ao amin'ny governemanta satria tsy mahazo miato ny asam-panjakana. Faharoa, notendrenin'ny filoham-pirenena ho Prime Ministre Andriamatoa Christian Ntsay ka antsoiny anangana governemanta vaovao ao anatin'ny fotoana fohy. Miarabanaandriamatoa Christian Ntsay ihany koa aho noho izao nahavoatendry azy ho Prime Ministre izao. Izy dia olona manana ny traikefa feno sy toetra ary fahalalana mba hirosoana amin'ny fitoniana sy fifidianana. Izy dia nosafidiana tao anatin'ireo anarana maro izay natolotra. Mirary fahombiazana feno azy isika, indrindra eo amin'ny fanendrena ireo mpikambana amin'ny governementany sy amin'ny fanatanterahana ny adidy mavesatra izay mipetraka aminy manomboka izao. Lehibe loatra ny hoavin'ny firenentsika amin'ny havitana fifidianana filoham-pirenena izay hoekeny rehetra ny vokany. Izany ihany no anamafisana ny fototry ny demokrasia izay efa nipetraka taorianany nahalan'ny filoham-pirenena tamin'ny fomba demokratika tamin'ny taona telo ambin'ny folo amby roa arivo. Tsy hoain'ny tsy hisaotra ireo tsara sitrapo rehetra izay nanolo-tanana
anamorana ny fifampiresahana atongavana amin'izao fifanarahana izao na ireo avy eto antoerana na ireo avy any ivelany. Sigana manokana amin'izany ny komitin'ny fampiavana malagasy na ny CFM, ireo ray aman-dreny ampanahy ao amin'ny FFKM ary ireo solotena rehetra nalefan'ireo fikambanana iraisam-pirenena. Ny vahoaka malagasy mpiraitanindrazana, miantso anareo mpitarika politika isantsokajina ny filoham-pirenena androany mba hanaja izao fandaminana politika izao. Izany no amerina indray ny fahatokisan'ny vahoaka anareo amin'ny fikatsahana sy ny fametrahana ny tombontsoam-pirenena sy ny vahoaka ho tanjona masina ambony indrindra. Miantso anao olom-pirenena tsirairay koa ny filoham-pirenena androany mba hifantoka tanteraka indray amin'ny asa eo amin'ny sehatra rehetra ary hikaja hatrany ny filaminana sy ny fitoniana. Ny tanjona izay iombonantsika dia ny androson'ny firenena amin'ny lafiny rehetra mba hisitrahan'ny vahoaka fiainana mihatsara sy anamafisana ireo voatsangatsika eto amin'ny firenena teo amin'ny lafiny ekonomika sy ny fotodrafitrasa fototra. Mendrika izany ny firenentsika, masina ny tanindrazana, samia hotain'Andriamanitra.